Nanomboka androany fanaovana vaccin Johnson ao Nosy Be ka ireo teratany vahiny no betsaka nanatanteraka izany. Nanamafy ny mpitsabo fa tsy afaka manao vaccin Johnson ireo navita vaccin astrazeneca. Ka eto Andriatsilavo. 570 dozy andiany voalohany no azon'ny Nosy Be amin'ny vaccin Johnson ka ny zoky olona 50 taona ny mihoatra, ny marefo, ny mpiasa ny fahasalamana sy mpitandro filaminana izay mbola tsy nanao vaccin astrazeneca no tanjona. Ankoatra izay, afaka manao vaccin ihany koa ny mponina tsy ankanavaka. Ka dia aleo diany zao mbola manginginy zao magnamafy ny fiarovan-tegna tsika amin'ny alalan'ny fanaova vaccin. Ka entanimo ny avagna agny agnaty tokantrano ny fiarahamonina arany nambara tefa tsy misy rehefa mipetraka eto Nosy Be dia afaka magnano ty vaccin ty ary magnaraka le fipetraka voalaza ty. Zay zany mahakasiky le Johnson. Fa kosa ho antsika zay efa nitsindrono taloha le Covishield, nintsika zany sakafo zahazahao agny le tapakila indesintsika hagnano le deuxième dose. Nampahafantarina sy nisokafana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny gymnase ny fanaovana vaccin ary natrehan'ireo mpitondra sy manam-pahefana ao Nosy Be. Samy nanentana ny tompona andraikitra ny rehetra ary nanamafy fa tsy antery ny fanaovana vaccin, iarovana ny tena sy iarovana ny hafa ary lalana iray sy dingana lehibe isokafa ny sidina iraisam-pirenena. Entana tsika jiaby vahoaka mba ho avy hagnano ty Johnson satria iarovana ny vatagnanao mba tsy hamindra amin'ny hafa koa le arety. Sagnatria misy fahavazan'olo araiky le arety mba tsy hamindra amin'ny hafa. Ka ity ny Johnson ty dia misokatra niany ka hatrany fanjava Desambre, zany mois de décembre agny no iafarany le fanaovana ty Johnson. No mafisy ny mpitsabo fa tsy mahazo manao vaccin Johnson, ireo izay efa nanao ny vaccin astrazeneca izay miandry ny andiany faharoa ho avy ao Nosy Be. Le olo tokony nagnano ty vaccin ty zegny olo tsara nagnano vaccin mihitsy. Dika zegny hoe zay olo nahazo première dose Covishield tsy magnano ty. Fa ny Covishield zegny mbola ho avy a Nosy Be efa regninareo tamin'ny vaovao donc afaka moaly zegny na avy teto Madagasikara niresin'ny ministre miaraka amin'ny ambassade maromaro ny vaccin astrazeneca satria ny Covishield hoe mitovy amin'ny astrazeneca fo. Dika zegny zay nagnano première dose ny Covishield agnano deuxième dose ny astrazeneca. Nandritry ny andro Fanokafana androany, olona 470 no nanao vaccin ka teratany vahiny ny ankamaroan'izy ireo. Ratsy ifiny, misy 220 sy 405 ireo mponina ao Nosy Be navita ny vaccin astrazeneca tamin'ny andiany voalohany.